3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao amin'izao ora sy fotoana izao ary manasa anao ampanajanatrany anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny MATV. Araka ny nambaran'ny filoham-pirenena omaly nandritra ny lanonam-pitokanana ny kianja manara-penitra mahitsy dia ho atsangana eto Madagasikara ny Académie nationale sportif de haut niveau. Ankoatra ny ao mahitsy dia maro ireo kianja manara-penitra andalam-pahavitana ankehitriny. Vola ravoavy sy tsira Kotorsan. Atsangana eto Madagasikara ny Académie nationale sportif de haut niveau araka ny nambaran'ny filoham-pirenena omaly nandritry ny lanonam-pitokanana ny kianja manara-penitra mahitsy eny Mertsetosika izay ametrahana ny tanàna vaovao tany Masoandro no ametrahany izany sy tanjona ny ampiakarana ny ahavo ny baolina kitra. Hatramin'izay tsika rehefa manao baolina tsahoko ny tenin'ny olona rehetrarehetra hoe nahanirinify aza ny akoho juste foana ny malagasy amin'izany baolina kitra zany. Naseho atsika naseho amin'ny Barea fa rehefa mikiry ianao rehefa miezaka dia afaka mamiratra aty Afrika, mamiratra amin'ny mpilalao aty amin'ny Océan Indien. Zany nataontsika ary mbola hiezaka hatrany tsika, mbola andeha lavidavitra kokoa amin'izany fanaovana foto-drafitrasa sy ny fanaovana fanatanjahantena izany. Izay indrindra no ilazako sy ampahafantarako amin'ny be sy ny maro eto androany fa ametraka isika ny Académie nationale sportif de haut niveau eto à Madagascar. Efa tao anatin'ny avina nataontsika izy io. Ao anatin'io zany dia ny fifatenana ara-teknika sy ara-batana, ny fisivanana ny ireo mpanao fanatanjahantena amin'ny sehatra rehetra manerana ny nosy fa atombotsika amin'ny baolina kitra moa izany fa maromaro ny taranja zay tokony atao sy apetraka ao anatin'izany ary eto dia mampafantatra atsika rehetra ao anatin'izany tetikasa ho atao izany satria mbola maromaro amin'ny resaka baolina kitra ihany koa ny dingana sy tanjona apetratsika dia fifatenana n'ireo katsitsa na ireo tanora 5 ka hatramin'ny 4 ka hatramin'ny 5 taona zay ho ataontsika ho matsianina amin'ny resaka fanaovana baolina kitra ka nanapa-kevitra ny tenako ary andray any coach Nicolas Dupuis hikarakara manokana an'izany Académie nationale sportif de haut niveau eto Madagasikara zany. Afaka mandray mpijery arivo ahitana vestiaire 4 ho an'ny mpilalao ary 2 an'ny mpitsara ary nazo ny fankataovan'ny FIFA sy ny CAF ny manara-penitra mahitsy ary afaka mandray lalao iraisam-pirenena. Bofidy olo-boteny sy olo-bofidy alors rehefa amin'ny fitondrana zalahy tena miasa fa rehefa tsy ao amin'ny fitondrana tsony zay vao mamenona hoe tamin'izaho tao tsy nanao nin'inona fa dia mampanantenanao zay monsieur le président rehefa miezaka zay raha mbola hiezaka anao zay natateraka an'ireny velorano natao anao reny ary araka ny tenin'ny député teo moa hoe ny commune ambanivohitra mahitsy dia misy fokotany 430 manana ponina miisa 7 sy 10 alina, miisa 7 sy 1 alina ny ponina eto amin'ny renivohitry ny commune ary tanora no maro anisa. Ny ben'ny tanàna ao mahitsy rakotakomanana Mbolatina Elvis dia naneho fankasitrahana ny fitondrana tamin'ny fahavitan'ny kianja manara-penitra eo amin'ny sary ny tsira Kotorsan. Raha ny tombony aloha dia efa iraha mahita fa niteraka fampandrosoana ny fisian'ny zavatra toy itony satria voalohany indrindra manafoana ny fidorohana ny zava-mahadomelona na ny manam-pona ataon'ny tanora ny fisian'ny kianja manara-penitra tontolo. Efa andalam-pahavitana ihany koa ny boro manara-penitra eto mahitsy efa kely sisa dia ho vita saotra sy mankasitaka ny fotoram-panjakana iray manontolo izay tarihan'ny fotoana Rajoelina ny tena moa
izay misolo tenany vahoaka eto amin'ny komina Mahitsy sy misolo tenany leto meranamana izay atao anatiny atao hoe fikambanany ben'ny tanàna atao anatin'ny Analamanga. Androany Alatsinainy 7 Jona no voafaritra anombohan'ny fampivondronana ny Barea-ny Madagasikara ary farana ny 12 Jona 2024 ho avy izao. Ny sabotsy tolakandro teo no nigadina tanindrazana ny apahan'ireo mpilalao mila ravinahitra any ivelany. Asaky efa tonga eto tanindrazana avokoa ny mpilalao Barea-ny Madagasikara izay hiatrika ny fampivondronana manomboka androany ary farana ny 12 Jona 2024. Misantatra izany Melvin Adrien sy Pascal Zakanantenaina na i Babasy ary Fabrice Rakotondraibe misy tela ireo izay samy miainga fa tsy amin'ny Nosy La Réunion. Tamin'ity marainty kosa no nigadina tanindrazana ny coach Eric Rabesandratana sy ireo mpilalao maromaro avy any Europe. Ny sabotsy teo ihany koa no navondrana teny amin'ny fibeny FMF Isoraka ireo mpilalao misy 12 avy eto toerana. Tsevinadrany fa fotoana ifankafatarana mpilalao amin'ny mpanazatra nasionaly vaovao sy hitiliana ny tanjakarabatana sy ny fahaiza-manao ny tsiraray ity fampivondronana haritra 10 andro ity. Marina fa mpilalao 530 ahitana mpilalao 13 mila ravinahitra any ivelany sy mpilalao 12 avy eto toerana no voantso amin'ny fampivondronana. Izao fampivondronana izao izay tafiditra amin'ny fanomana ny Barea-ny Madagasikara ny fifantsanana amin'ny Mondial 2022. Miisa 5 indray ireo namoy ainy vokatry ny valanaretina Covid-19 omaly ka ny telo tamin'ireo teto Antananarivo. Tafakatra 620 izany ny isan'ireo lavon'ity aretina ity nanomboka tamin'ny volana Marsa 2020. 12 ireo tranga vaovao manerana Nosy omaly, 7 ireo sitrana Somatsara ary 13 ireo tranga ahitana fasa ary avetrany indray ny tatitry ny Ministeran'ny Fahasalamana. Miisa 12 ny tranga vaovao, 17 ireo sitrana, 5 namoy ainy, 17 sy 300 ny fitiliana natao. Miisa 13 ireo anatin'ny fahasarotana na ny forma grave. Paritra Analamanga 270 tranga vaovao, 20 sitrana, 3 no namoy ainy. Atsinanana 9 tranga vaovao, 4 sitrana. Diana ray tranga vaovao, iray sitrana. Matsatra ambony 270 tranga vaovao. Vakinakaratra iray sitrana. Atsimo andrefana iray tranga vaovao. Vatovavy fitofonany 270 sitrana. Menabe 4 tranga vaovao. Amoronmani 9 tranga vaovao. Bongolava 7 tranga vaovao. Alalanjorofo iray maty. Anosy iray sitrana. Iorombe iray tranga vaovao, 2 sitrana. Itasy iray tranga vaovao. Androy 3 tranga vaovao, iray no namoy ainy. Melaky iray sitrana. Atsimo Atsinanana 5 sitrana. Toy izao kosa ny fitsinjarana ireo tranga vaovao 270 ao anatin'ny faritra Analamanga. Ambodratrimo iray, Antananarivo Atsimondrano iray, Antananarivo Avaradrano iray, Antananarivo Renivohitra 9. Araka ny toromarika nataon'ny filoham-pirenena farany teo dia efa afaka misokatra ny fiangonana manerana ny Nosy. Hita izany nanomboka omaly fa nanokatra ny varavarany ho an'ireo mpino ao amin'ny fiangonana. Nanaraka izany ihany koa ny katedraly Analakely. Jemmy Mara Daniel sy Mamra Samuely. Niverina nisokatra ny fiangonana rehetra manerana ny Nosy rehefa avy nakatona tao anatin'ny fotoana lava noho ny fianaky ny valanaretina Covid-19. Nanokatra ny varavarana araka izany ny FJKM katedraly Analakely nanomboka omaly alahady ka tao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka. No nandraisana indray ireo mpino tonga ny ara-niangona. Tsy maintsy natao kosa nefa ireo fepetra rehetra ara-pahasalamana iarovana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 toy ny fanaovana aro-vava-orana, eo ihany koa ny fanosorana gel désinfectant eo ampidirana. Amin'ny kafaliana araka izany no nandraisan'ireo kristianina ny fiverenana ny fiaraha-miangona ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Nisongadina ny Genesis 7:1 hatramin'ny 5 nandritra ny toroteny izay nataon'ny Ray aman-dreny mpitandrina. Ny Genesis 7:1 hatramin'ny 5 mety vezivezy ao anaty tantaran'ny Noa sika afatsika
mahatsapa ny fanitsiana ny finoana hoentin'Andriamanitra ho antsika satria ny afaka toy izao ny fanitsiana finoana ny hevitsika amin'ity volana ity dia ny hoe ampirenana ny maha-kristianina ny finoana dia zaho vao nahitany hoe dia manontany fanontaniana mipetraka tany anatiko dia hoe misy zany kristianina tsy miorina amin'ny finoana kory zany ny fanontaniana ngezabe mipetraka misy olona milaza azo ny kristianina fa tsy finoana no anorenany ny fiainany matompetraka zany hevitra zany dia averina indray hoe orpilo kristianina ny finoana ny fototry ny maha-kristianina fa tsy nietiketsika ivera be dia be ny olona mieritreritra fa ny fandehanana ao am-piangonana ny filanjana baiboly ny toetra ny isan'andro no ilazana ny mampino azy fa ny tena itenenana mpino dia nino Isan'ny avaka nandritra ny fitaom-pivavahana ny tanterahana tao amin'ny katedraly Analakely Omaly ny fisaorana ny mpitandrina mpizadra ra tao amin'izy ireo izay nanampy ny fiangonana nandritra ny 2 volana. Fanorinay dia izao fa tena mpitandrina ho reharehan'ny FJK tokoa ianao ary rehana any no ny amin'ny asa fanompoana izay niraisinao ary indrindra mba manana anjara kely ny FJK katedraly Analakely tao anatin'izany famonovolana izany. Ny afatra omenay ianao dia izay voalazan'i Jesoa ao amin'ny Matthieu 7:20 raha naniraka ny mpianatra izy ny 9:20 sy ny manaraka manao hoe efa nomenany fa efa narehetra ny an-danitra satria ko mandehana ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra manao badisady amin'ny anarana sy ny zanaka ary ny fanamasina sady mampianatra azy hitandra izay rehetra nydidiko anareo ary io izao mombanareo mandrakariva mba rehefa tonga ny fampampiarana izao tontolo izao. Amen. Dia ombanao tokoa ny tompo amin'ny asa rehetra izay tanterahana. Fandraisan-tenana ihany koa ny mpitandrina mpizadra ra vaovao izay anampy ny fiangonana indray mandritra ny 3 volana manaraka. Araka izany efa misokatra avokoa ny fiangonana rehetra saingy manaja tanteraka ireo fipetrasakana rehetra amin'ny tsy paritahan'ny ny valanaretina Covid-19. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Ny tolakandro teo no totosany fianianana nataon'ireo mpanara-maso ny varotra na ny contrôleur de commerce miisa 3 mianada rehefa avy navita ny fiofanana nandritra ny 2 taona teny amin'ny sekoly ambony INFA. Fianianana izay natao tesy amin'ny tribonaly ambaratonga voalohany. Jemima Daniel sy Mamra Samuely. Afaka mandray ny asany amin'ny mampanara-maso ny varotra na contrôleur de commerce et de la concurrence azy izy 3 mianada ireto rehefa avy navita ny fianianana androany. Aparitaka any amin'ny faritra ny 7 mianada amin'izy reto anatevin-draharaha ireo mpiasa izay efa miasa any amin'ireo faritra raha nambaran'ny télé générale ny varotra eo anivon'ny ministèran'ny indostria ny varotra ary ny asa tanana. Anisany anatevin-daharana ny namana ao anivon'ny ministèra zareo ary vaparitaka eny anivon'ny faritra moa zany 3 polisy ary zareo ny 420 amin'izay zany no alefantsika eny anivon'ny faritra any anatevin-daharana ireo namana efa any amin'ny faritra satria moa zany dia ny fampandrosoana ny asa ara-barotra dia tsy eto ampovoantany ihany fa indrindrindrindra koa dia eny anivon'ny faritra zao no mitrahana azy ireo zany. Tsy mbola ampy kosa anisan'ireo mpanara-maso ny varotra miasa eto Madagasikara. Mpanara-maso enina hatramin'ny 10 eo isaky ny faritra no misy hatreto. Raha ny tena marina aloha dia tsy ampy mihitsy ny tena isa amin'izao
satria raha atao hoe ny contrôleur anankiray zany mety misahana atao faritany misy distrika maro nefa ny raha ny zavatra misy ny anivon'ny faritra dia zara raha misy enina izy ireo raha ny tena marina na raha misy dia misy dia folo eny amin'ny faritany anankiray dia hita ihany nefa ny fa tsy ampy satria araka le nresaka teo mbola ny 70 am'zato amin'izy ireo ihany aloha mbola eny anivon'ny faritra amin'izao tsika miteny izao. Mandritra ny roa taona ny fanofanana ireto mpanaramaso ny varotra ireto ary amin'ny alalan'ny fifaninanana no hidirana amin'izany ka ireo izay manana ny diplôma bac plus 2 no afaka mifaninana. Tsy hisy fiovana ny tety androm-panadinam-panjakana araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra ho tontosaina amin'ny 9 Jolay ny fanadinana CEPE. Efa mizotra araka ny tokony ho izy ny fanomanana ara lojistika rehetra toy ny fanotana ireo taratasy mpanadinana hiatrehan'ireo mpiadina izany fanadinana izany. Misa 520 sy 309 hetsy ireo mpiadina ny soratra anarana hiatrika ny fanadinana CEPE tamin'ity taona ity. Nahitana fiakarana teo amin'ny 300 teo izany raha oharina tamin'ny herintaona tsy hiova ny tety androm-panadinana amin'ny fa 9 volana Jolay avy izao no hiatrika ny fanadinam-panjakana voalohany ireo mpianatra amin'ny kilasy fafito. Mety noho izany ny fanomanana ny fanadinana ho an'ireo mpianatra sy ho an'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra ny fanadinana sy ny famoahana ny mari-pahaizana eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia efa totosa ny fanotana ny taratasy mpanadinana ireo mpiadina CEPE. Efa totosa hatramin'ny 700 kosa izany tamin'ny herinandro teo ho an'ny fanadinana BEPC. Voaja araka ny tokony ho izy ny tety andro fanaovana fanotana sy fanaparitahana ireo taratasy mpanadinana ary tsy ahina ny fahatarany eo amin'izany ho ihany ny tompon'andraikitra. Ny sabotsy 5 Jona lasa teo no nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana. Ny lohahevitra natokany firenena mikambana ankalaizana izany amin'ny ity taona 2024 ity dia miompana amin'ny fanarenana ny rohivoahary. Nambaran'ny ministry ny tontolo iainana Dr Rarinirina Bomiafse Vainial fa ny rohivoahary salama sy maro karazana dia azahoana tombontsoa tambo isaina. Eo amin'ny sary ny Tsira Kotorsan. Ny rohivoahary salama sy maro karazana dia azahoana tombontsoa tsy tambo isaina. Anisan'izany ohatra ny tanolonaka sy mamokatra, eo ihany koa ireo vokatra samihafa azo avy amin'ny ala, ny hazandrano isan-karazany, eo ihany koa ny tahiry na entona mangeza hafanana izay fantatsika fa manana anjara toerana goavana amin'ny fiatrehantsika ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Ny filoham-pirenena sy ny gouvernemanta malagasy dia nametraka ho lahara-pahameana ny fanarenana ny ala ao anatin'ny fandaharan'asany ary nametraka ho fanamby ny ana-maitso indray any Madagasikara. Izay tafiditra raha teo anatin'ny politika ankapobeny fanjakana. Ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy dia nanome antoka fa ampitombo avo eny ny ezaka mba hanatanterahana izany. Napiakarina ho 507 hektara isan-taona ny tanjona amin'ny fambolena zanakazo manerana any Madagasikara. Nisika izao ny vahaolana voalohany amin'ny fanatrarana izany tanjona fandrosoana lovainjafy izany. Koa andao isika hiara-entana sy fanometana. Ry namana mpikambana ao amin'ny gouvernemanta, ny sampanasa-pampandrosoana isan-karazany, ianareo orinasa, ianareo vondrom-piarahamonina isan-karazany, ny tsirairay isam-batan'olona. Nitaonantsika mpisehatra rehetra ny tenako mba handray anjara amin'ireo santatra sy tetikasa fanarenana mba hahafahan'ny rohivoahary manome ny filan'ny fiarahamonina rehetra eto amin'ny natiora sy ny tontolo iainana eto Madagasikara. Afaka ihany koa mampiena ireo fako plastika fampiasa andavanandro na ihany koa manentana sy manabe ny manodidina antsika amin'ny mahazava-dehibe ny tontolo iainana. Anaraka ireo vaovao tapatapana isika izao, jiolahy iray voatifitra ary 4 asambelona tetsy Ambodimita ny sabotsy teo. Lehilahy iray nisandoka ho kolonely miasa ao amin'ny vondron-tobim-pileovana any Sofia no voasambotra. Vokatry ny fifamaliana nisy teo amin'izy mivady, zazavavy kely 3 taona no maty nosondromindray kely ny antsy tany Andapa. Ny lozam-pifamoivoizana niatra tamin'ireo miaramila valolahy nitrangan'ny 9 Jona teo teny amin'ny lalam-pirenena fafito dia namangy sy nijery ny toetim-pahasalaman'izy ireo ny lehibe ny etamajoro tafika tany ety ny jeneraly Rakotiniana Jean Aimé efa nahazo fitsaboana izy ireo ary tsy misy ahina ny ainy.
jiolaray voatifitra refatra sambobelona tetsy ambodimita vokatry ny fifandonana tamin'ny polisy avy amin'ny boriboritany fahenina ny sabotsy maraina tokony tamin'ny ray ora sasany avy namakitrano ireo jiola niantsovonjy ireo voatafika ka fotoana fohy taorian'izay dia tonga ireo polisy izay nanao fisafoana tsy lavitra teo nifanotsy tamin'ireo jiola izy ireo reto faran'izay nitondra basy sy antsilava raikitra ny fifanenjehana sy ny fifandonana ka nefara tamin'izao fahafatesana sy fisamborana jiola izao lehilahy iray nisany kao kolonely miasa amin'ny vondrotopileovana ny Sofia no voasambotra tao amin'ny fokotany Anjobonjy commune ambanivohitra Kalan district ny Mandritsara ny 4 jona lasa teo lasa izy fa avy nitondra zandary nanao savaota ny Ambodimanga sy Ranana ka alohan'ny hodiny any Antsohy dia nandalo tao Amponbilava Amanginy Avany nitona ho manana fahefana mamoaka olona any amin'ny fonjy izy ka dia nazahoany vola 4 tsy ariary nisy fokotany ao toerana mba amoahana ny avany voafonjy ao Mandritsara tsy vitan'izany fa nalainy ampitaka ihany koa ny tovovavy 12 taona iray tao an-tanàna ho atao vady izay milazany fa na tsy tiany lehibe ny kolonely tsy manambady zazavavy kely voatelo taona monja no maty notsondromin'ny ray kely ny antsy tany Andapa vokatry ny fifamalinana nisy teo amin'izy mivady lasa nitsoaka moa ty farany taoriany ababiana nataony niangavy fiara-miasa noho izany fianakaviana amin'ny fikarohana ary niangavy izay mahita azy mba hampandreny mpitandro filaminana akaiky azy mitaky ny ankafanany base Toliar ny eo amin'ny syndicat professionnel des mines de Madagascar antsoina hoe Saint-Promin Mad manamafy izany fitakin'izany ihany koa moa ireo olobe any amin'ny commune Tsiansy Ankilimanilika Maromiandra Belalande sy Toliar izay toerana tena voakasika ny fitrandrahana Akanja Bariany Mamasina vonona raha ilaina ho amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena ny 20 jona Gazagazaka tokoa ny fandrosoan'ny asa fanavaozana sy ny fampanarahana fenitra ny Kianjany Bariany Mamasina araka nambaran'ireo tompony andraikitra dia efa vita tanteraka ireo asa lehibe rehetra tamin'ny fanaovana ny tribune sy ny gradin ka ny asa famaranana anatiny sy ivelany sisa no imasony ny orinasa vao niverina nisokatra ny fifamoivoizana mampitoy ny lalam-pirenena dia efa nisehoana loza mpiarakodia na hafatesana olona sahady ny lalam-pirenena faefatra nisabotsy teo dia fiara sprinter roa mpitatitra entana no nifandona tany Maheva-Tanàna mafy dia mafy ny fifandonana ka nahafatesana olona 3 mpamily ny roa tamin'ireo maty Norbert Rakotomalala Iray andro monja nisokafan'ny zotra nasionaly dia nisehoana loza matsiravina ny lalam-pirenena faefatra Antananarivo Majanga ny sabotsy teo fiara sprinter fourgon sampitatitra entana no nifandona nanao fasafasa avoka ny olona 3 namony aina ka mpamily ny fiara ny roa ankoatra ny ainana fohy dia miompampana ihany koa ny favoazana no ny fasimbana ara-pitaovana samy potika tanteraka ireo fiara roa ireo ny entana tao anatiny koa tetsy andanin'izany dia simba avokoa izay niparitaka teny amin'ny arabe vokatry ny fifandonana mafy araka ny ambovao na dia samy nandeha mafy ireto fiara roa ny fandona ireto fa ina ihany koa ny mety nisy ny olana ara-teknika sarotra ihany koa ny ifehezana ny familiana raha sendra olana ara-teknika na misy sakana hafa raha ao anaty ny fandehanana mafy hoy ny mpamily iray distrikany Midongy Atsimo mitoy ny fikarohana ny beba izay dahalo Mpangalatromby ary Pikaramanady raha nitatitry ny solombavam-bahoaka ny Midongy Atsimo tady vaovao roa herinandro taorian'ny fanafiana tao amin'ny tanàna ny Morafeno Benonika ary Ampaitelo any amin'ny distrikany Midongy Atsimo mitoy ny fikarohana ny beba izay dahalo Mpangalatromby ary Pikaramanady mampiorohoro araka nambarany solombavam-bahoaka ny Midongy Atsimo akoatra beba dia olona hafa ihany koa no karohina fatratra miaraka aminy mitoy ny fikarohana an'ireo olon-dratsy ireo araka ny fantatra dia olona endany tena nitarika n'ity fanafiana ty ary maro ireo olona izay niara-dia taminy ka efa any ampelantanan'ny mpitandro filaminana any moa zany ny lisitra araka ny tatitra izay efa nomeny olona ary ao anatin'ny fikarohana an'izay zao ary ny miaramila ny tafika dia misy andia tafika any amin'ny 700 mahery any paritaka ato zay no nahitam-bokatra an'io satria ny tamin'io 70 ao sokobany io ny 20 tamin'io hita tany amin'ny kizo tany
Olona araka ambin'ny folo no maty nandritry ny fanafiana nataon'ny Darkibe ny 13 May tao amin'ny distrikan'ny Midongy Atsimo. Ho an'ny tanàna Anampahitelo, olona iray no maty, ravan'ny tanàna ary trano roa sisa no mijoro. Ireo lehilahy no tena nazany be hoy ny Ananatry Maso. Efatra zao efatra naraindray. Zavatra ho nataonay teto da ho nanisolo ny tragno be ty ho natenanay. Zay ho natenanay tamin'ny ho namboatry didy teto fa satria mahatagny lonaky mipetraky teto. Da nanga ola lonaka aminazy kosa. Da amignalin'izao nanangaranay igny segny neviany teto tamy efatry maraindray mosy amboarategna tegna samy efatry zao sizy fa da tonga da sy vagno zay raha namboarinay. Je raha tokony namboaranazy aby zay da tonga nagnaby. Zava-nisy natenany teto da ibe bazara hanitregny. Da hoe ny teto iaho bebo agnavo fozy. Izay aby natenany tonga agnarany. Dia izy aby da magnano bebaby. Tonga beba. Ilay tonga be hoe nian'iny olo sy ny viny. Izy moa sy raha hoe da nanambotra dia fe nitifitry gn'aniny. Fisy nga nitifitry koa izy zasa gn'apela da sy nahoandry. Dia fe lilahy izy tena tinifitry. Dia fe sy hitany zao sy vatifitry. Dia niafina daholo na lehilahy? Nareo lehilahy zany niafy? Tonga ny olay be hoe lilahy sy vatifitry. Nilomay nakagny? Lomay misy ka makatangry. Raha raiky zay moa da vatifitry tamin'ireo da folako hoe tombony. Da mbola mikombogna ireo amin'ny dokotera agny. Da tsy bientôt moa zany nisy moa zao vao lasa indreo da toy nisy nilonakirangahy asimo teo vao naratry. Da anakaviko zay koa raiky naratry koa. Naratry amin'ny tony izy da mipokopokony anakaviko zao nilonakireo da fonja mitsitsina aby zay aby fitaovana vitandreo tatao tamin'io. Da tonga di tragno ty zao vanagovagndreo tifitry da nagnandro ka da toy batarin'ny dokotera vao vilavila. Nisy zany zaza tato aby. Fiky zany ny olona. Dia trano roa ny sisa. Ato avaratra Andrefanato ray dia atsimo Andrefanao ray. Zay ihany trano sisa eto dia misisika ao anatin'io zany le vahoaka eto Ampahatelo. Ny niaingany fanafiana avery atsimo ary amin'ny le toerana misy ny miaramila. Any no niaingany fanafiana dia nironana ka ty avaratra ty. Ary tamin'izay aza dia nisy olona anankiray avy teto amin'ity tanàna ty nisany moha zay. Dia noheveriny olona fa hoe tratrany otage ihany kanefa rehefa niverina le olona tratrany otage tsy tany moha. Zay vao fampitadiavana eran'ity tanàna ty dia izy lavo maty voatifitra tany ambadika tany. Dia zay ny zavatra nitranga eto amin'ity tanàna ty. Araka ny ahitantsika azy zao dia mahay kila tanteraka ny tanàna ny Ampahatelo. 4 ny tranomay. 4 ny tranomay. Ho any Ampahatelo fotsiny io? Ho any Ampahatelo fotsiny zay ho any tanàna ny Ampahatelo ty. Ary nisy faty olona teto. Teto Benony koa ny tena nandravaravy be da ary tena maro ny namony ainy. Amin'izao fotoan'izao dia mbola miaina ao anaty ny orohoro ny mponiny eto. Eto amin'ny tanànan'ny Beninka, toerana izay nanombohan'ny fanafiana ireo andian'olona nanafika teto tamin'ny 13 May. Raha ny zava-misy eto mbola tsy tafaraka ny tanànan'ny Beninka, mbola ao anatin'ny alahelo, mbola ao anatin'ny orohoro ihany koa ireo vehivavy izay nanatrika n'ilay zava-nitrangy iny ny maraina ny 13 May 2020 sy 20. Ndreo avy teto da avy indreo teo metranko tignana da avy indreo da namoagnana daka amtio avy beba mifoaza fameno fenako borinareo ni fa avy beba da avy amizay ma da namoagnanako da poa bash chiri poka safli aty mipoka safli ary chiri da nivaveko anako ty da avy amizay da nzosa hay mianaky sindranaka anakapela raiky zay nzosiny lay mignagna hay da negna varatry fa izay da mignagna amizay hay da chiri amizay bash miaraky safli aty da fa sisy raha hene amizay da popoka amizay bash aty da chiri ka amizay da finagna tizolokagna amizay hay da fa sisy hene amizay rash da fe po bash amizay da ireo nagnano degodran'banitra maneziky felandry ny alagna ombereo koa ny renay. Ny orohoro be zany nareo tao anatin'izay nitomany natahotra. Ignanak ty nitagny nanisy izy sy nanalamba da nitagny sy da nibokoboko amin'ny vorosalova zay vao da ilay bebe koa nitiritireo koa da nihoka aminao amizay izy. Taorianan'iny nanahoana ny fiainanareo rehefa iny nareo no verina teto?
rehefa niala izy tokony amin'ny valo izy niala tana amin'ny 10 may reny eny eviany da tokony amin'ny valo izy niala tana da niverina amizay haisy nangalangala raha nitsopotsopona amin'ny tragno sady nanibory faty da natibory amin'ny tragno amizay abe faty da fanorogna tokony amin'ny 10 sasany izy da niparataka aby amizay koa tamin'ny andro alahady 23 may zay iza koa no maty ho anao mety misy olona akaiky anao ve iabarofé mianaka amteo akaiky ana da iabasaoby asimregny zay da tena akaiky ana aby da zanany koa raiky zanaka pirala aminazy ino entanao mbo sy may ino hentanao sy may da fongotry may de fa raha fa vilavila be vo fa simbasimba be vo zavony spony sisy sy may zaby gneta tamo satria norony voalohany gnanaty atragno fa natiany nataondreo misy eta zao azony nivarotry nataoko tamo da nipinetako ny voalohany da vary kidikidy tapa daba raiky gnazony eta aminazy de fa igny gnazazony nagnano may aby da havako la te midongona agny enagny mesiky anay zao da fongotry potika ao aby lambanay miaraky varotry miaraky vokatry vola potika ao aby olona efatra anatin'ny ekipan'ny be da takalinaina anisan'izany Pelava 20 taona izy izay nilaza fa nisy alo lavo nandritry ny fifandorana ary anisan'ireo dalina ratry be da ndesindreo nahihindreo nignagny da hitana amizay abako vonondreo lalandreo iabako da vonondreo da navositindreo amizay hay firy nareo nentina tany efatra mianaky firy lahy firy vavy roy hay da nanagnanako amizay de firy andro nareo nitazomina andro raiky eo nanomboka amin'ny efatra ny arandre da miroy da navositry amizay sy vonony ny hay fa nahiny avao dodindreo basy efatra eky lavitra e masoko taondreo roy eny basy matazakindreo indreo da maro azo fanahitany beba fa hitanao izy falalako fa ela avao izy vondenay koa papanao zany ino hasany atoa gn'asany atoa sa managna omby izy firy omby papanao ao roapolo amzato kany babako da very aby very da marake basiny maty igny da nalaindreo amizay basiny omby papanao roapolo amzato zany mbo sisy ny hazo na raiky ndre raiky efatra amby folo gn'apela nandeha nandeha bara ondry tatiky nangalatry da indreo da nisy maty raiky indreo fesy fantatry ko maty tamindreo fa voafongo izy voahitako da ny ida maro maratry amitoaky sasany ka ame tagna toe sasany ka ame tondro toe tasany ka da ame fehitoagna ane sasany ame kisika ane sasany da maro indreo maratry ny ary beba voatifitry izy amitoaky avao iza ibeba tapaka zany tanany tapaka itiny firy taona eo beba fa tokony ho efapolo tao izy mbola tanoraka mbola mahavivitra mianao anatin'ny fahasaranana ny mponiny eto Benoniky sy Ampahitelo ary tsy namelirery azy ireo nisy olomavim-bahoaka ny midongy atsimo fa tonga nitondra fampiherezana azy ireo ary nanolotra fanomezana avy aminy sy ny malala-tanana ka fitaterana moa zany tena aimbeny ty zavatra ty dia zay zavatra zay ny député dia hiassurer azy zato isanjato tena hoe atonga ny fivezivezen'ny zavatra eo ny amin'ny hoe fifandraisana amin'ny olona rehetra zay afaka mifanampy ny teny hoe zato isanjato neto dia noho ny fiarahamiasantsika sy ny fifanomezan-tanana ataotsika dia tsy maintsy atao zany communication hatanteraka ny asa faharoan'izany dia efa mandeha aty ny fitaterana rehetra amin'ny avion dia mitatitra azy mba marana azy androany mitoby eo amin'ny sirana permanidina dia zay ny nanentanana teo zany amin'ny fitondrana azy amin'ny lakana makaty misy nefa noentina niaraka tamiko tamizao fa mbola tsy ampahafirina dia misy koa ny mbola haterina amin'ny hélicoptère misy ny tonga tamin'ny tracteur ny indrindra fa liady ben GRC tonga midongy dia hoentina taterina amin'ny kanoty makaty ao ihany koa ny fivezivezeny gouvernora sy ny zareo avy amin'ny GDRPS zay aterina aty amin'ny hélicoptère ihany koa hisafo an'ity toerana aty mbola maro ny zavatra miandry antsika fa ny tena zavatra himasoko zany zao rehefa manomboka dia ny fanamboaran-dalana point kilométrique 0 miainga avy eto Benoniky makany Sokobany dia point kilométrique 0 avy eto Benoniky makany Lavaraty amin'le lalana amboarinao io handeha ho an'ny midongy ny financement zay nanampy ny gouvernorat faritra Tsimotsinanana zany no nanome
vola ary zay indrindra zany no nanasako manokana ny gouverneur ho tonga eto ametraka an'izay vato fototra zay hoe anomboka ny fanamboaran-dalana avy eto makany dia niay raha teo koa moa amin'ny CLD dia hanatevina an'izay lalana rehetra tsy ho feno zay avy any amin'ny gouverneur zay indrindra fa ny lalana mandeha makany midongy sy ny mampitohy ny commune rehetra. Intervention ny miaramila tena miasa tokoa ny miaramila zao. Misy ny omby efa tratra any Akora sy any Sokobany ary any Maropaiky Vohibe. 20 ny any Akora. Raiky amby 70 ny ao raiky amby 70 ny ao Sokobany. 70 ny any Ivohibe. Zay zany ny favokatra sahady am'izao. May nadritry ny fanafiana tamin'ny 13 Mey io ny tranobe ao Benoniky sy Ampaitelo ary nandray tanana ny fananganan'izany ny fianakaviany ny solombavam-bahoaka Retsanga Briand de l'Or. Fokotany Ambodivohinankely Ambohimanarina zazalahy kely natory tao an-trano no saika niaran-doza nandritra ny fandravana trano sy tamboho arahintsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Zazalahy kely natory tao an-trano no saika niaran-doza nandritra ny fandravana trano sy tamboho tetsy amin'ny Fokotany Ambodivohikely Ambohimanarina. Hoe ilainy ny tany dia nisy fanarana natao zany hoe raha ohatra ilainareo zany ny tany dia hiala zay fa kosany le zavatra natsangana reo trano tamboho isa-dalazy daholo ny tokotany no hoe mba alohan zareo vola dia eotrianareo izy nitenenareo otrianareo izy ny vola alainareo aminay dia hoe alao ary dinena dia dinio areo izy dia raha nandinika ilay izy dia nitenenina tany izao raha vola raisinay amin'ilay zavatra natsanganay ao dia tsy mivaliana dia atao hisy enina ilay fanakafianay taty dia ilay hisy aveo tonga ny teny hoe nandefa taratasy zany hoe tiozy izy taratasy avy any amin'ny anina avany amin'ny tokotany io zany ka izao manala anareo izy anatin'ny 72 heures dia après 72 heures nareo raha ohatra izy tsy miala nareo dia ampiasarinay tribunal le raharaha ka satra ny 72 heures dia tonga dia tonga zareo marain dia nandrava dia nandrava tato anaty tribunal dia ndamoso ny tribunal dia ndavany tsisy resaka tsisy ninona ao nefa nizady matory eo manana zanaka 5 mbola kely daholo nitotonga vato ary mba bovony tao ilay zazakely dia zay fandeha le izy dia tonga dia ondravany izy dia misy io zao le izy. Ny fanazavana no entin'ny Fokotany eny an-toerana Tiana Samuel dia nisy ny aditany teo amin'ny mpanofatany sy ny zafikely ny tompony ity tany ity ka nitarika izao fandravana trano sy tamboho zao. Taratasy fahaventarana na avy aty anavy commune na avy aty amin'ny Fokotany fa ny zavatra navaliny zareo dia hoe anay tany zay tianay anaovana an'io tsy mila mandalo Fokotany zay ary tsy mila mandalo fitsara zay hoe mivezivezy any amin'ny fitsarana ny Fokotany dia mametraka foana mandrakariva fa ny Fokotany dia tsy miandany na amin'ny andanina na amin'ny akilana. Miezaka mamaniolana ny Fokotany mandravina izany raha mandalo eto aminay ny disadisa fa tsy fandalovan'ny izy teto aminay no tsy nafatarinay izay disadisandreo tany. Tsy maintsy mandraindraikitra kosa nefa ny Fokotany raha misy tangajavaka sahala aby izao satria misy ainao misy zavatra arovanao ary eto amin'ny fatra iadidinay no misy an'ilay toerana. Mariana reny fa io olona manao faninanao fangavana io dia tsy olona eto amin'ny faritra misy anay fa any amin'ny Fokotany misy azy. Rehefa zay no zavatra misy dia tsy mitsahatra mandrahona izy ireo ao anatiny amin'ny alalan'ny antso telefona na amin'ny alalan'ny somaiso zay elefany aty amin'ny Fokotany fa mahafantatra olona ary misy olona ambony miaro azy izay tsy fantatray aloha momba an'izany hoe izy mbola miaro azy tsy manam-bola be ka eo zay dia misarika ny sain'ny olona ihany misarika ny saintsika.
vahoaka aoka reny fahafantaran'olona ambony tsy anaovana tsindry azolena na anaovana raha matahory ary anaovana tsinotsinona indrindraindrindra izakay mpiasa fokotany etenivony fokotany kely ity fa aoka mba handeha amin'ny rarasintsiny ny zavatra izay ho ataotsika nidina teny an-toerana nisy fokotany sy ny iraka avy amin'ny komuna mba hijeriny zava-misy fa nahazo rahona ambava avy amin'ireo olona akantany ho iatrany ity sy fokotany ity efa napiakatra ny rarany amin'ny distrika sy any amin'ny préfecture moa avy eo amin'ny fokotany Ambodivoakely. Efa tazana mifamaofao eny an-dalambe eny ny sainam-pirenena araka ny nambaran'ireo mpivarotra dia mbola tsy mandeha ny tsena ho azy ireo. Hita taratra ihany koa fa mbola vitsy ireo tokantrano indrindra ny manamorona ny arabe no tsy manangana ny sainam-pirenena. Fanadiadiana irana amin'ny Norbert Kotomalala. Afaka tapabolana mahery-kely eo sisa dia giadina ny 20 jona fetim-pirenena malagasy ankalazana ny tsingeritaona nazahoan'i Madagasikara ny fahaleovan-tena. Isan'ny anamarian'ny malagasy rehetra izany fety ny fahaleovan-tena izany ny fananganana ny sainam-pirenena isan-tokantrano. Hatreto anefa dia azo lazaina fa mbola vitsy dia vitsy ireo olona manangana ny saina amin'ny tranony. Ho an'ireo mpivarotra saina kosa dia efa miofaofa eny an-dalambe ny sainam-pirenena malagasy. Hatreto anefa dia lazain'ireo mpivarotra fa mbola tsy mandeha ny tsenan'ny saina zara raha mahalafo 4 izy ireo isan'andro. Malafo firy isan'andro nareo zao? Zay zao zara raha malafo 4-3 zany ary manahoana ny eo amin'ny vidiny? Ny eo amin'ny vidiny nefa tsy miova zany. Hatramin'ny 1000 miakatra zao ny saina. Qualité misy manify sy matevina dia misy ny olona mbola hoe tian'ilay lamba taloha, le tetrole. Ny etaentanay zao tokony hoe mba hanangana saina daholo vahoaka malagasy. Manomboka eo amin'ny 2 ariary ka hatramin'ny 1 ariary ny vidin'ny saina iray. Arakaraky ny habeany sy ny kalitaony ny vidiny. Milaza misedra olana ireo mpivarotra saina mandehandeha etsy Analakely fa lasa manao fangalam-piry amin'ny mpiasan'ny komuna Antananarivo renivohitra izy ireo. Zaho aloha zay andeha amin'ny fivondronana zay tsy avelany varotra. Ny tanamanay sasany azo efa nisy nalainy zareo any. Dia mba mangataka izay hoe tokony fantatry ny olona fa saina malagasy tia tokony tsy ho anjehana. Ka malalaka izay satria tapa-bolana fotsiny izay neto. Misy ny olona avy any ambanivohitra any zao tonga eto hitady vola resaka saina fotsiny no andehanana eto. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.